Teny atsipy ho an'ny manam-panahy. Izay rehetra mety ho endrika sy sarintsary mahadomelina dia tena ratsy avokoa ka tsy azo iankinan-doha. Ny vetso. Ianao ange raha variana mitanisa sy mitsaratsara ny hafa dia tsy hisy intsony ilay fotoana iaraha-mikivazivazy sy itiavanao azy. Ilay fahavalo ngeza indrindra tena tokony hatahorana dia ny izaho anaty. Tandremo fa mitady hamono mahafaty. Ny vetso. Fadio ny tezitezi-poana hanery ny hafa mba hiova raha tsy ianao aloha no miova. Miova ho amin'ny tena izy, tena tsotra toy ny ankizy. Ny vetso. Ny fitsaboana tsara indrindra dia ny finamanana ampiana mamy sy fitiavana. Ny vetso. Ny omaly ange ka tsy azo averina satria ny fiainana tsy misy vakiraoka, aleo mahay manararaotra eo amin'ny fiainana mba hanao ny tsara hatrany. Ahoana no nambarany teo? Ny omaly ange ka tsy azo averina satria ny fiainana tsy misy vaky raoka. Aleo mahay manararaotra eo amin'ny fiainana mba hanao ny tsara hatrany. Ny vetso. Jereo miaraka amin'ny Tompo ny toerana izay misy anao amin'ny fiainana eto an-tany, amin'izay ny ampitsonao hitobaka tsy hanam-petra. Hikoriana sesilany. Ny vetso. Matetika ilay nofinofy sy faniriana ao anaty dia toa zava-poana sy poakaty. Fa disoam-panantenana avokoa ny ankamaroan'izy ireny. Kanefa aleo ihany manofinofy, mieritreritra ny ho avy. Fa raha tsy izay no miseho, mazava ho azy fa tsy te hiaina. Zany ianao fa tia manao ronono an-tavy. Ny vetso. Antsoina ianao fa hoe mpandresy, mpandresy tena ikoizana. Raha hainao ny mamaritra mialoha hoe zao indray aho efa nandresy sahady na tsy nanomboka aza ny ady. Ny vetso. Indraindray ianao mety hisaina fa tena bitika sy kely raha toa hanova zavatra. Andramo ange ny mba matory miaraka amin'ny moka kely. Ho hitanao indray avy eo hoe iza re ianareo sy iza no mba afaka hanakana ny andaniny tsy hatory. Ilay moka kely sa ianao? Ny vetso. Tsy aleo atao mihoatra kely amin'ny tanjona kendrena ny eritreritra rehetra mba hanatratrarana ilay fetra. Ny vetso. Raha mahay mifidy ny fotoana mety indrindra dia ho azo antoka fa ho lasa olona fanta-daza ianao na noheverina tsy ho vita sy tsy ho tontosa mihitsy aza izany amin'izao. Antitra terintsika indray mandeha hoe. Raha mahay mifidy ny fotoana mety indrindra dia ho azo antoka fa ho lasa olona fanta-daza ianao na noheverina tsy ho vita sy tsy ho tontosa mihitsy aza izany amin'izao. Ny vetso. Ny tanora indrindra indrindra no asiana resaka eto. Ny lesona tsara azonao a, tsy kabary fotsiny ihany fa ampiharo avy hatrany. Ny vetso. Zao ry reto a, ampahatsorana no itadiavam-pahendrena, zay ihany no hany tokana hibatana fandresena. Ny vetso. Tandremo fa ianao mitoraka haratsiany sy soketa amin'ny olo-marina iray no handoro sy handevina anao mba ho kila sy ho may. Ny vetso. Raha hainao ny mifidy izay ho namanao akaiky, na ny fahavalonao azy hiangavy anao ho namany mba hanampy azy hitaiza ny zanany. Ny vetso. Aleo indray mahita anao mametraka ny fiaranao ao anaty alokaloka, toy izay mazoto miditra amim-piangonana kanefa tsy mitia ny ankohonana. Ny vetso. Ny hafa ange dia kinga foana ny haniny sy hitsara ary hanameloka anao amin'izay rehetra atao. Fa tsy mahatsiaro akory ny hanohana anao sy mba hampahery anao amin'ny fahavoazanao. Ny vetso. Raha fisotroana tsy miato no anaronana alahelo sy heveriny ihany koa fa mahaverivery dia, dia izy ihany no hibaiko sy hilaza aminao fa hilomanosy indray ny toaka ahafahanao mivoaka. Ahoana izy teo Hasina a? Raha fisotroana tsy miato no anaronana alahelo sy heverina ihany koa fa mahaverivery dia izy ihany no hibaiko sy hilaza aminao fa hilomanosy indray ny taoka ahafahanao mivoaka. Ny vetso. Raha ny fitokiana no mitarika antsika ny ho matotra hatrany, ny fandeferana kosa no mitahiry ny mba hananantsika izany. Antitra terintsika indray mandeha hoe. Raha ny fitokiana no mitarika antsika ny ho matotra hatrany, ny fandeferana kosa no mitahiry ny mba hananantsika izany. Ny vetso. Nahoana moa no tsy haiko ny hisaotra sy hankasitraka ireo mpampianatra ahy ireo? Raha toa haiko ny mangina ao anaty tabataba, ka haiko koa ny miaritra anatin'ny tsy fandeferana, ary mahatsapa hatsarana ao anaty fahatezerana. Ny vetso. Raha mbola ianao no tsy mamela ireo nahavanon-doza taminao, dia mbola lavitra anao izany ilay fahendrena mitatao. Ny vetso. Azonao ve izay lazaiko? Ny fo niandala ange ka tsy miala eo am-bavany fa ny vavany hendry tehirizina ao am-pony. Ny vetso. Ny fo irery ihany no hibitsika amintsika izay tokony hatao. Ny saina kosa indray no hany afaka hanomana izay tokony hosoroana. Ny vetso. Ny hafaliana irery ihany dia afaka hanam-pahefana ny amin'ny fahombiazanao. Ka izao no mba lazaiko aminao, Ampanirio ho lalim-paka dia avelao hahazo laka. Ny vetso. Malagasy iray, fiaviana samy hafa. Tsy ataontsika saka ny iarahana mitafa. Ny vetso. Raha toa fanao ratsy no fomba mahazatra anao, dia ny anao no be indrindra. Fa loza be no hita tao. Ny vetso. Ny fahendrena, ianao mametraka ny vina, nofinofy, faniriana. Mba tsy ho very ilay fijery hikatsahany indray ilay tena izy rahatrizay. Ny Ny vetso. Matetika no manadino, tsy mahatsiaro ny taloha. Fa nandalo fahazazana ange, zay vao tonga lehibe. Ny Ny vetso. Fantaro aloha ny fahoriana e! Saingy izao kosa, tandremo sao ianao indray no hanampy trotraka ny fahorian'ireo rehetra efa potraka.